Tontosa tao anaty filaminana ny fitokanana ny kianja Barea. Nadolotry ny filoham-pirenena Antsirajoelina ny ben'ny tanànan'Antananarivo renivohitra nain'Andriatsitohaina ny sabotsy teo ny lakile amin'ny fitantanana ny kianja Barea. Vola ravoavy sy tsira kotorson. Nadolotry ny filoham-pirenena Antsirajoelina ny ben'ny tanànan'Antananarivo renivohitra nain'Andriatsitohaina ny sabotsy teo ny lakile amin'ny fitantanana ny kianja Barea. Nambaran'ny filoham-pirenena kosa fa misokatra ary napetraka ho an'ny malagasy rehetra ny kianja Barea Mahamasina. Tosa tao anatin'ny filaminana ny fitokanana ny kianja Barea. Tao anatin'ny fanambarana ny voaka ny faran'ny herinandro teo ny filoham-pirenena Antsirajoelina dia maneho ny fankasitrahana sy manantitra ny fisaorana ho an'ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fikarakarana ka nahatomombana soamantsara izany. Anisan'izany ny mpilalaon'ny Barea sy ireo mpanakanto, ireo mpitandro ny filaminana. Misaotra manokana ny vahoaka malagasy izay nanatrika ny fotoana tetsy mamasina ao anatin'izany ireo ampanjaka sy ray aman-dreny avy amin'ny faritra 23.